Miara batsika tsirairay avy a manaraka an'izao fandarana miomana iaona amin'andriamanitra ao izao. Ary tsika ny tenin'andriamanitra ao amin'ny Lioka toko fafito andininy fa enina amin'ny telopolo. Lioka toko fafito andininy fa enina amin'ny telopolo. Ary ny fariseo anankiray nanasan'i Jesosy hiara-mihinana aminy. Ary dia niditra tao an-tranon'ilay fariseo izy ka nipetraka nihinana. Ary indro nisy vehivavy mpanota tao an-tanàna, ka rehefa fantany fa Jesosy nipetraka nihinana tao an-tranon'ilay fariseo, dia nitondra tavoara alabastara feno menaka manitra izy. Ary nijanona teo ivoany tanilan'ny tongony izy ka nitomany, dia nahakotsa ny tongony tamin'ny ranomasiny sy namaoka azy tamin'ny volondohany, dia nanoroka fatratra ny tongony ka nanositra azy tamin'ny menaka manitra. Ary nony nahita izany ilay fariseo nanasa azy, dia nanao anakapo hoe, raha mpaminany dia ho nahalala io vehivavy manendry azy io sy nitoeny fa mpanota io. Ary Jesosy namaly ka nanao taminy hoe, ry Simona, manako lazaina aminao aho. Dia hoy izy, lazao ary mpampianatro. Nisy ro lahy nananany mpananana vola anankiray trosa, ny iray nananany denary dimanjato ary ny iray kosa dimampolo. Ary raha tsy nanankaloha izy ro lahy dia samy navelany. Koa iza moa amin'ny ireo no ti azy indrindra? Simona namaly ka nanao hoe, ataoko fa ilay namoizany be. Dia hoy izy taminy, marina ny hevitrao. Ary Jesosy nitodika anjery andra vehivavy ka nanao tamin'ny Simona hoe, hitanao va io vehivavy io? Niditra teto an-tranonao aho, nefa tsy mba nanome ahy rano anasana ny tongotro ianao, fa izy kosa nahakotsa ny tongotro tamin'ny ranomasiny dia namaoka azy tamin'ny volondohany. Tsy mba nanoroka ahy akory ianao, fa izy hatr'izay nidirako dia tsy mbola nitsahatra nanoroka fatratra ny tongotro. Ny lohako tsy mba nosoranao dilolo akory, fa izy kosa nanosy menaka manitra ny tongotro. Ary amin'izany dia lazaiko aminao, voavela ny elony be, fa be fitiavana izy. Fa izay voavela tamin'ny kely dia kely fitiavana. Dia hoy izy tamin'ny ravehivavy, voavela ny elokao. Androantsika dia tiampianatra antsika ny fanahymasina hoe ny idirana amin'ny fanjakan'ny lanitra dia ny fitiavana an'Andriamanitra, ny fitiavana an'i Jesosy. Izay ny zava-dehibe eo anatrehan'ny Tompo. Tsy resaka asa fanompoana akory, tsy resaka hoe fatahorana an'Andriamanitra. Tsara ny asa fanompoana, tsara ny tahotra an'Andriamanitra, fa ambonin' izay rehetra izay, ny tian'Andriamanitra, ny ankasitrahany dia ny olona tia azy. Izany hoe ao anatin'ity miomana iaona amin'Andriamanitra ao ity, novambra 7:30 tsika izao, dia nampianaron'ny Tompo asa ianao, dia izao ny fitiavana an'i Jesosy. Izay no zava-dehibe. Izay no zava-dehibe. Ny hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra, ny ara hipetraka amin'i Jesosy eo amin'ny seza fiandrianana, ny ara onona mandrakizay ao amin'ny fanjakan'ny lanitra ao an-danitra, dia ny olona tia an'i Jesosy. Tia an'i Jesosy. Be dia be nge ny olona lazaiko aminao fa tsy tia an'i Jesosy, fa matahotra ny ho very any amin'ny elo, matahotra ny ho tsy ho vovonjy, dia manompo an'Andriamanitra, manao asan'Andriamanitra, manolo tena. Efa fiandohany tsara ihany loha izay hoe noho ny tahotra ny elo, noho ny tahotra sazy, noho ny tahotra ny fahaverezana, dia manatona an'Andriamanitra, anatona an'Andriamanitra mba ho vovonjy. Fa isaorana ny Tompony amin'ny fahasoavany sy famindrapony fa rehefa izay ny antony anatonanao an'Andriamanitra, fa rehefa tafahoana aminy ao ianao ary mahatsapa ny mombamomba azy sy rehetra sy ny famarinana ao aminy, dia milatsaka ao aminao ny fitiavana azy. Ka tsy noho ny tahotra ny fahaverezana, ny tahotra ny tsy ho voavonjy, ny tahotra ny sazy no mahatonga anao anaraka azy sy anompo azy sy hanao ny sitrapony, fa ambonin'izay rehetra izay dia noho ny fitiavana an'Andriamanitra, noho ny fitiavana an'i Jesosy. Ka na misy elo, na tsy misy elo, na misy sazy, na tsy misy sazy, na misy fahaverezana, na tsy misy fahaverezana, dia ianao ny safidy
miaraka amin'i Jesosy. Isafidy ny anao ny sitrapony noho n'inona? Noho ny fitiavanao azy, satria ianao ti azy. Petraka amintsika tsara zany tenin'Andriamanitra zany androany. Misy matsy anatona an'Andriamanitra, anatona an'i Jesosy, dia mba hahazoana vahaolana, mba hahafahana ho afaka ny trosa, ho afaka ny aretina, ho afaka ny fangejan'ny maizina, ho afaka ny fangejan'ny devoly, ho maivana ny entana. Tsara dia tsara zany, satria Jesosy dia miteny hoe mankanesa ty amiko ianareo rehetra, miasa fatratra sy mavesatra entana, fa izao no hanome ianareo fitsaharana. Tsara dia tsara zany, satria voalazany tenin'Andriamanitra fa rehefa tonga Jesosy dia miala ny maizina ary miala ny fanjakan'ny maizina. Rehefa tonga Jesosy dia mitondra fitsaharana. Marina mihitsy zany a raha anao tanan'ny Tompo ianao, satria mavesatra entana, satria manana olana, satria voageza ny devoly, satria ao anatin'ny fahasahiranana dia manatona ny Tompo. Tsara dia tsara zay, fa ny tena tsara ambony indrindra noho zay dia na misy olana na tsy misy olana, na misy ady na tsy misy ady, dia manatona an'i Jesosy ianao satria ti azy. Ny fitiavana zay ny zava-dehibe, ny fitiavana an'i Jesosy, ny fitiavana an'i Jesosy Kristy. Jesosy Kristy a mamaky ny ompontsika, mamaky ny fiainantsika isan'andro isan'andro, fa ny olona tiny ary ny olona hipetraka hiaraka aminy ao am'fanjakany, ny olona onona ao an-danitra mandrakizay ao am-paradisa, dia tsy misy afa-tsy izay olona ti azy. Ti azy! Petraka amin'ny fantaniana, amiko sy aminao, manao hoana tokoa moa za ty? Inona no mampihetsika ahy? Inona no mampientana ahy? Ny mahatonga anahy hanao zavatra, mahatonga anahy hanompo, mahatonga anahy tsy hanota, mahatonga anahy hitady an'Andriamanitra, mahatonga anahy hanao ny sitrapony. Sao dia noho ny fitadiavako tompontsoa ahy manokana, sao dia noho ny tiako ahazahoana vahaolana sy fahamaivanana n'izay mavesatra amiko, fa tsy noho ny fitiavana an'i Jesosy. Androany mbola tompon'andro omen'ny Tompo antsika androany a, iheverantsika an'izay hoe fitiavana an'i Jesosy ve ny arahako aminy? Fitiavana azy ve ny tsy hanotako? Fitiavana azy ve no anaovako ny sitrapony? Fitiavana azy ve no ankalako fahotana sy ankalako an'izao tontolo izao? Fitiavana azy ve no anaovako an'izao asa fanompony izao? Fa ny foa Jesosy mamaky azy, ny herisetra Jesosy mamaky azy. Fa ny anaovana ny sitrapon'Andriamanitra tsy hoe izay hoe ho tahotra izay, ny anaovana fitoriana, anaovana asa fiderana, anaovana fitorianan-kira sy ny asa fanompoana rehetra, tsy hoe mba te halaza, mba te ho fantatry n'olona, mba te ahita ny herin'Andriamanitra, fa izao noho ny fitiavako an'i Jesosy sy noho ny fitiavako ny fanaza ivery mba ho voavonjy izy ireo. Zay no zava-dehibe. Ary zay ny zavatra hitantsika aloha tia napetraka tao amin'ity likotira namaky an'ity isika androany. Zavatra anankiroa be dia be ny zavatra azo hazavaina sy resahana ao anatin'io, fa ny tiany Tompo omenantsika androany dia izao ny amin'ny hoe fitiavana. Eo amin'ny andiny fa fito ambe fapolo dia izao hoe voavela ny elony be fa be fitiavana izy. Voavela ny elony be fa be fitiavana izy. Dia izay voavela tamin'ny kely dia kely fitiavana. Fitiavana sy finoana, satria rehefa avy eo Jesosy dia niteny hoe ny finoanao no efa namonjy ianao. Finoana sy fitiavana. Apetraka amintsika izany teny izany androany, satria hitantsika eto hoe fariseo no miresaka amin'i Jesosy, ary teo amin'ilay fariseo a nisy vehivavy anankiray izay ataoko hoe ratsy fitondrantena. Ozy izy hoe nisy vehivavy mpanota tao an-tanàna. Dia avy eo moa ilay fariseo dia niteny mihitsy hoe raha mpaminany ity Jesosy ity a dia ho nalala io vehivavy manendry azy io sy ny toeny fa mpanota izy. Izany hoe tao anatin'ilay fariseo aloha dia tsisy fitiavana an'i Jesosy. Tao anatin'ilay fariseo a dia fiheboheboana hoe amin'ny mahafariseo azy, tsongon'olombolo, manam-pahalalana, manam-pahaizana ara-baiboly, manana toerana ambony raha eo amin'ny fiarahamonina, dia nanivaiva ny olona mpanota. Kanefa izao hitantsika eto mihitsy ny fitiavan'i Jesosy, fa ny mpanota no tiny.
ny mpanota miverina aminy, mpanota mibebaka, mpanota manatona azy amin'ny fotsotra tsy miafy, tsy manafina na inona na inona, fa manambara ny faharatsiany sy ny fahalotony sy ny tsy fametrehany any otrehan'ny tompo, izay no tiany. Tsy avy antsony marina hoy Jesosy fa ny mpanota mba hibebaka. Zany hoe raha ianao mieritreritra fa tsara, raha ianao mieritreritra fa mendrika, raha ianao mieritreritra fa tena mety tonga lavatra nohony nataonao sy nohony mahenao anao, dia fa fadisokevitra zany eo anatrehan'Andriamanitra. Fa tsy nohony ny fatsarako, tsy nohony ny famendrehako, tsy nohony zavatra tsara nataoko sy ny toerana tsara zay misy amin'ny fiarahamonina no hitiavan'Andriamanitra sy hidirako ny fanjakan'ny lanitra sy hatonga an'Andriamanitra amelany heloko. Tsia, ohatra hoe mpandray fanasan'ny tompo a ve, diakona ve, pastera ve, lazaiko foana moa zany isaky mizara tenin'Andriamanitra. Fa indraindray eritreretsika fa noho ireny anarana zay ametrahana antsika ireny hoe mpiandry, pastera, diakona, loholona, mpandray fanasan'ny tompo, filohan-sampana, mpiandraikitra, sy ny hoe sy anarana hafa maro isan-karazany hoe ino ity presbitera, mopera, apôstôly, mpaminany sy ny maro hafa zay eritreretsika. Dia eritreretsika hoe ino no hoentintsika ho anatrehan'Andriamanitra, dia anekean'Andriamanitra antsika sy hidirantsika ny fanjakan'ny lanitra. Tsia, tsy zany velively. Tsy avy aty amintsika ny famonjena, tsy avy aty amintsika ny fanavotana, tsy nohony nataontsika no hahatonga an'Andriamanitra anaiky antsika, fa nohony nataon'Andriamanitra ary nohony ilay nataon'Andriamanitra napisy fiatraikany ao anatsika na tonga fitiavana an' Jesosy ao anatsika. Nahoana moa no tia an' Jesosy? Satria nahoana? Raha n'izaho no tokony ho faty hoy ilay Izaia noho ny otako, dia indro fa ianao no indro ianao fa nijaly mba hosoloko. Mafy anie nataon' Jesosy e! Raha izany tokony ho kapohana, raha izany tokony ho ratraina, raha izany tokony ho roraina, raha izany tokony ho latsaina, raha izany tokony ho fantsihana sy ho vonoana, dia tsy izany nahazo an'izay, fa i Jesosy no nisolon'ny toerako. Fitiavana anie zany e! Satria tsy tiany aho ho very, tsy tiany aho hijaly mandrakizay, tsy tiany aho hiaina ao anatin'ny ozana. Dia nio tsara tantaran'i Jesosy eo anatin'ny Baiboly. Vakio ny Isaia fa 3:50. Tena hoe natao tsinitsinina izy, tsy nisy endrika hamantarana azy intsony, novonoina, noratraina, nopotehana, nolatsaina, noesoesona, nonina. Tsy namaly izy, afaka namaly izy, afaka nanohatra izy, afaka nitrotra izy, fa fantany fa raha manohatra izy, raha mamaly izy, raha mitrotra izy, dia tsy ho vita ny famonjenahy, tsy ho vita ny famonjenanao, dia ho very mandrakizay ianao, ho voahozina ianao, isy fahoriana miantsady aminao tsy tapaka. Fa tsy tiany ianao hijaly, tsy tiany ianao ho voahozina, tsy tiany ianao hijaly, tsy tiany ianao ho ory, fa tiany ianao hanana fitsarana, tiany ianao hanana fiadanana, tiany ianao hanana fifaliana, tiany ianao hanana fiainana manana famelan-keloka ary ny manana fifandraisana amin'Andriamanitra, dia niaritra an'izany rehetra izany izy. Mampatsiaro ny tonkiran'la rahalaza izy nylaza hoe ny nisoloany ianao no ny antonany teo ambonin'ny hazo fijaliana, dia ny noho ny otako sy noho ny otanao ny aretany eso latsa kapoka mahamay, dia noho ny otako sy noho ny otanao ny atsembohany efa tahaka ny rà, noho ny otako sy noho ny otanao mba hanananao famelan-keloka tsy hiara ny fahatezeran'Andriamanitra aminao, mba hiainanao sambatra, fiadanana mandrakizay eo anilany noho ny fitiavana ianao, fa satria tsy fony ho very ianao. Ary mahafinaritra be ty tantaran'ny Lioka 7 ity, satria hitantsika eto hoe tsy noho ilay fahatsarantsika, tsy noho ilay famendrehantsika, tsy noho ilay izay zavatra vitantsika sy ny maripahaizantsika sy maripahalalantsika no hidirantsika ny fanjakan'ny lanitra sy no hitiavantsika an'Andriamanitra na hitiavan'Andriamanitra antsika. Tsia, satria hitantsika fa tsy zany mihitsy ilay fitiavana teto tamin'ilay fariseo a, fa ilay vehivavy mpanota ratsy fitondrantena iny no tia be an' Jesosy. Ny olona anankiray rehefa matsapa fa very izy, ny olona anankiray rehefa matsapa fa mirefarefa amin'ny tany ny fiainany, ny olona anankiray rehefa matsapa fa tsisy hevitra intsony raha ny amin'ny tenany
ka mila famonjena hafa izy. Ny olona anankiray rehefa matsapa fa ao anaty fotaky ny fahotana, ao anaty aizina, ao anaty fangejana ary tsisy famonjena, ary rehefa eo ny mare ny vaovao mahafaly, dia ny hoe mamela ny elon'i Jesosy, manafaka azy amin'ny gejy Jesosy, manafaka azy amin'ny fahotana Jesosy, manafaka azy amin'ny ozina sy ny fahatezeran'Andriamanitra Jesosy, manome azy fiainana vaovao Jesosy, mamela ny elon'i Jesosy, manafaka azy amin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainan'i Jesosy. Iny olona iray iny rehefa mandrehana izay filazantsara izay ary matsapa fa tsy noho ny famendrehany velively mahatonga azy ho voavonjy, iny olona iray iny lazaiko anao fa tian'i Jesosy be da be iny, ho tian'i Jesosy tsotra izao fotsiny iny. Satria tsapany hoe taizany nakana azy, satria tsapany hoe taizany nisy azy, satria tsapany hoe inona ny fiainany teo aloha ary manahoana izy amin'izao fotoana. Raha misy olona amin'i Kristy dia olom-baovao izy. Jesosy no ato ny famonjena, Jesosy no natonga ny famonjena, Jesosy no namita ny famonjena, dia Jesosy no mendrika hoderaina sy nomena voninahitra ary Jesosy no tina. Le fariseo teto mika hoe zara raha nanao zavatra an'i Jesosy e. Ozy Jesosy hoe hitanao vehivavy io, niditra tato an-tranonao a, ianao tsy name rano anasana tongotro. Izy kosa ny tongotro tamin'ny, izy kosa dia nakotsa ny tongotro tamin'ny ranomasiny, namoaka azy tamin'ny volondohany. Ianao tsy mba nanoroka akory, fa izy hatr'izay nidirako dia tsy mbola nitsahatra nanoroka fatratra ny tongotro. Ny lohako tsy mba nosoranao menaka, tsy nosoranao diluilo akory, izy kosa nanosy menaka manitra ny tongotro. Lay mpanota sy lay fariseo, lay fariseo nahazo nieritreritra ho tsara fa tsy nahazo rariny. Lay mpanota no tian'i Jesosy, satria natsapany fitiavan'i Jesosy io dia namaly fitian'i Jesosy a. Dia le vokatry le fitiavany an'i Jesosy natonga azy nanao an'ireo rehetrarehetra ireo. Aiza ho aiza asa ianao, so dia mbola noho ny fahamarina tenako, ny fahatsarako, ny famendrehako, noho ny adidy sy andraikitra sy ny toerana misy ao amin'ny trano fivavahana no eritreretiko fa hitiavan'Andriamanitra sy hidirako ny fanjakan'ny lanitra sy ny hitiavako an'Andriamanitra. Tsia, tsy noho izay fa tahaka an'le mpanota teo hoe ratsy a, tsy mendrika, tsy misy avy aty amiko ny famonjena fa za tianao fotsiny Jesosy. Izao ny zavatra tiana lazaina amintsika: ny tsy mampahalavo amin'ny fahotana, ny tsy mahatonga anao tsy hanota, tsy hiverina amin'ny fahotana indray, dia ny fitiavanao an'i Jesosy. Rehefa tia ianao dia tsy tianao izay mampalahelo, rehefa tia ianao dia tsy te handika izay zavatra lazain'Andriamanitra, satria ny fitiavana no ambony. Misy ten'Andriamanitra vitsivitsy reto alohan'ny hamaranana, ao amin'ny Jaona toko faefatra ambin'ny folo andinin'ny fadimy ambin'ny folo. Jaona toko efatra ambin'ny folo andinin'ny fadimy ambin'ny folo: raha ti ahy ianareo dia hitandrina ny didiko. Jaona toko efatra ambin'ny folo andinin'ny fadimy ambin'ny folo: raha ti ahy ianareo dia hitandrina ny didiko. Raha ti ahy ny fitiavana ny manomboka. Fa misy olona manao asa fanompoana any am-piangonana maraina, atoandro, hariva, manao manolotra didy, mandoa vola sy ny sisa, fa tsy misy fitiavana an'i Jesosy, fa tahaka an'ilay fariseo: vitako, za mahavita, za nanao an'izao. Fa misy olona tena hoe noho ny fahotany, noho ny fitahotana, ny tiavan'Andriamanitra, namelan'Andriamanitra ny elony, dia manao ny sitrapon'Andriamanitra izy. Raiso ihany koa ny Romanina toko fadimy andinin'ny fadimy: ny fanamasina no mandatsaka an'izay fitiavan'izay ao anatinao ary mahatonga anao ho tian'Andriamanitra. Jakoba toko voalohany andinin'ny faharoambin'ny folo, Jakoba toko voalohany andinin'ny faharoambin'ny folo, Jakoba toko faharoa andinin'ny fadimy, Jaona toko faraiky amby roapolo andinin'ny fahenina ambin'ny folo sy ny fafito ambin'ny folo, dia hitanao ao rehefa hoe fitiavana no fotony. Raha tian'ny Tompo ianao, azo satriponahitra. Raha tian'ny Tompo ianao, hiditra ny fanjakan'ny lanitra. Raha tian'ny Tompo ianao, dia anao ny sitrapony. Farany hamaranako azy a, Tesalônianina faharoa toko fahatelo andinin'ny fahadimy. Tesalônianina faharoa toko fahatelo andinin'ny fahadimy, dia zao ny voasoratra hoe: ary ny Tompo anie anitsy lalana ny fonareo ho amin'ny fitiavana an'Andriamanitra sy ho amin'ny faharetan'i Kristy. Fitiavana ny lakile atonga anao tsy ho lavo amin'ny fahotana, tsy ho lavo amin'izao tontolo izao, tsy ho lavo ny devoly, fa tena hoe ho tian'i Jesosy. Amen.